Pifarina chani top classi top kvaf no yera banatsika panaraka ni fandarana tonje sakamizao alati alna izao no manasa tsika sady anaraka izao fandarana izao atramin'ny farany famelavana kio Abraham Razafy. Miarabanao Sibela Randrimazava ary manano mbola tsara tsika jiaby manaraka ny tia tondresaka amin'izao alady alina izao ity. Amin'ny androany dia ny lafiny baolina kitra no resantsika miaraka amin'ireo vahiny miisa efatra baolina kitra satria raha tsy ahivina tamin'ny tsiherinandro ity no niatrika ny lalao tamin'ny Barreas ny Côte d'Ivoire nisaraka tamin'ny atsala ray noray moa izany izy ireo tamin'izay fa na izany aza dia ho resantsika izany miaraka amin'ireo vahiny reto androany. Vahiny voalohany ao anatin'izany Andriamatoa raha andriana antenaina Lucien Luc filoalevitry ny FMF mandroso tompoko. Miaraba namana Abraham, miaraba namana Sibela, miaraba ihany koa ny namana izay anao tondresaka eto rehefa avy eo, miaraba ny vahoaka ny Madagasikara manontolo na eto an-tanindrazana izany na ny ivelany izay manaraka an'ity afandarana androana alahady. Fahintsika ihany koa amin'n'ity androany ity efa ela isika mpankafy baolina kitra no nangataka ny mba anasana anazy eto amin'ny fandarana tondresaka. Fahintsika izy androany Andriamatoa Lova Rahamisamanana filohan'ny Alefa Barriard mandroso tompoko. Miarabany Sibela, miarabany Abraham, miarabany tsika rehetra manaraka an'ity fandarana ity dia faldefaly ny tenako manatrika an'ity tona resaka ity indray. Fahintsika ihany koa androany Andriamatoa Mira Dorakotoary Malala, chroniqueur sportif izy mandroso tompoko. Ia dia fahamiarabany Sibela i Abraham dia fahamiarabantsika ihany koa eto amin'ny plateau tsy adino ianareo any an-tokantrano any izay manaraka izao tondresaka amin'izao andro alahady arivo izao. Ankasitranay ianareo tao anatin'izay famaliana fanasana izay fa iny fahefatra moa dia Andriamatoa Rady Dorakoto Malala efa andalana izy amonjy ny fandaratsika eto fa ankasitranay ianareo mamaly ny fanasanay hamonjy eo ihany moa izany izy rehefa tonga ny fotoana tongavany fa mialohany teny rosontsika anatin'ny ajevitra nefa dia anaraka ity fanadidiana ity isika. Mais un point de vue est important, ça tient autant d'inan, tant de Sénégal, tant de 2019. Mais tu as un point de vue, tu as un créé bonus, ça tient l'Éthiopie, en Bolland, en Côte d'Ivoire, en Niger, en Bolland, en Côte d'Ivoire, des un avantage à vous en ce qui est très c'est comme un joueur, avec un mandat, en tant que poulain, en Carolus, au Sénégal, avec un merlande, des gros gabarits à Zoré. Quand tu as un créé, tu as un créé occasion, mais c'est un bon, on a fait un amour pour nous. Matanjaka ny Côte d'Ivoire hoy ny mpilalao ny Barea saingy manana tombony koa isika malagasy amin'ny fananana mpilalao mavitrika ambony kianja. Mahay izy ka mahay izy ary hita hoe ambony ny voilalovany tsy mitovy amin'ilay baolina natao tamin'ilay ekipa hafa sasan'ilay izy satria na ny fifandomana raha mafimafy kokoa na ny ritma mafimafy kokoa ary sa réserve que l'on voit, que l'on puisse le trouver et le voir davantage, Abdallah Hakim. Elle a regardé un petit peu de flottement dans l'arrière-garde ivoirienne. Chacun regarde son partenaire en disant c'est peut-être à toi d'intervenir. Oh, le coup de cœur magnifique! C'est exceptionnel! Cette frappe qui va s'assurer un peu. Ny aiky ny mpanazatra ny Barea Nicolas Dupuis fa nisy nilesoka tamin'ny fomba filalao tamin'ny fizaram-potoana voalohany ka tsy maintsy novaina izany tamin'ny fizaram-potoana faharoa. Malagasy marobe ihany koa no efa niandrandra izany Barea izany. En première mi-temps, c'est vrai qu'on était un peu spectateur. On n'était pas acteur du jeu, on était sur un complexe d'infériorité un peu. Et c'est ce qu'on s'est dit à la mi-temps, ce que j'aurais dit, moi le premier et eux, mes joueurs, et on est ensemble forcément. On a été mauvais, on en est conscient en première mi-temps et on se devait de réagir et de montrer un autre visage. Alors on a changé l'organisation, j'ai changé les joueurs de positionnement et on s'est dit qu'on n'avait plus rien à perdre. Il fallait tout donner pour gagner et faire plaisir aux 26 millions de Malgaches et aux gens de Tamata plus particulièrement qui nous soutenaient.
Voilà, donc on a joué autrement, dans une organisation différente, et ça a souri. On est revenu, je trouve, logiquement au score sur la deuxième période, et on fait un très bon résultat parce que contre la Côte d'Ivoire, c'est pas rien. Afalina nous n'a laissé ni Tanana, ni Thomas, ni Parian, Madagascar, Taurian, ni Lalao, ni Toulakan, Sinagichi, ni Alna, Mantoul. Nous restons ni Flou, ni Vadianku, ni Parian, Madagascar, Taurian, ni Lalao, Officorana, Asi, Iru. Miaraka amintsika ihany koa ny vahiny fahefatra Andriamatoa Radrakotomalala izay efa ny vahiny tao anatiny fampalalam-baovao tamin'ny talata lasa teo miarahabanao anisan'ny mpankafy baolina kitra ihany koa. Faly tafahoana amintsika rehetra dia faly miona amin'ny mpanaraka ny émission tondresaka ihany koa, faly miresaka mahakasika ny football. Eny ary atompontsika avy hatrany ny fandaharana tondresaka amin'n'ity alina ity. Ny talata lasa teo no nanaovana ny lalao ny fandrenana tamin'ny elefanta ny Côte d'Ivoire iny, dimy andro aty aoriana, ataontsika hoe a tête reposé. Nanaovantsika ny analyse raha ohatra ka tao anatin'ny ireny réaction en show ireny a be dia be no zavatra nitranga tao anatiny. Ahoana ny mety hovijerintsika an'izay matcha nataony Paria izay a dimy andro aty aoriana, zany hoe efa mankatsitsika tanteraka ny fotsy etiketin'le netiketany po be tamin'ny farany teo ireny atomboka antsika amin'ny vice-président. Ia, misaotra namana Abrahama na amin'ny fitenenana. Manana koa ny tenao Abrahama satria raha vita ny bôly iny dia samy nanana ny analizina, samy nanana émotion ny olona rehetrarehetra par rapport hoe inona no vokatry ny lalao iny. Ny tsara fantatsika angamba fa tamin'ny 14 no nanaovana ny matcha tany Côte d'Ivoire, dia 17 no nanaovantsika taty Madagasikara, 12 plutôt, 12 ny tany Côte d'Ivoire dia 17 ny taty Madagasikara. Azo lazaina hoe somary atotra zany par rapport amin'ny préparation sy ny rehetrarehetra. Io amin'ny lafiny rehetra, nataoko hoe na raha amin'ny administration zany na koa ny fanomanantena an'ireo joueur ireo. Na zanona tsy zany nefa azo lazaina ihany koa fa naombiantsika satria tsy dia nanana olana goavana angambantsika tamin'ny fanatanterana an'izany, ary vokany nanana lalao mandrosika roa sy ray tany izay taoko hoe niady tokoa hatramin'ny farany ireo mahery fotsika ireo taty Madagasikara moa zany tamatavy ray siray zay narasika nahita iny. Eny, somary nisy lesoka tamin'ny premier temps fa hitako hoe mba na récupérena zay ngamba na ny coach na ny mpilalao teny ambony kianja. Mirato, mety tombona ve zay hoe nanana karazana avantage ihany na afa-po ihany ve ireny lalao nentiny bany Madagasikara ireny tamin'ny talata ny fanandrana tamin'ny Côte d'Ivoire, ireny ve ny bary hita tany amin'ny Kanina tamin'ny farany teo ireny? Ya, angamba aloha le baraita antsika tamin'ny talata na tamin'ny herinandro ary ny ona tamin'ny Côte d'Ivoire tany Abidjan dia Paria efa tsy niaraka tao anatin'ny raika ambin'ny folo volana tamin'ny volana novembre sivy ambin'ny folo sy roa arivo izy ireo no niaraka farany, dia tonga ny COVID dia tsy afaka ny lalao intsony a, efa somary very kely ihany ny forma sy ny automatisme. Tsy isika malagasy rery ny tratran'izay fa ny ekipa rehetra manerana ny tany. Izay nanomboka, izay n nahatsara an'ireny nanaovantsika fanomanana tany Maroc ireny a ny ona tamin'ny Burkina Faso tamin'ny volana oktobra, izay eritrety hoe tsara dia tsara tokoa sady napiditra ihany koa an'le mpilalao vaovao. Ny vokatra tamin'ny talata raha ny eritreritro aloha dia mitovijery a tamin'ny lasain'ny mpanazatra teo hoe logika ihany le izy, logika ly satria Côte d'Ivoire no adversaire antsika, marina fa tany Toamasina ny lalao na izany natsana iza nefany a, nefa noresahako foana moa hoe tsy tena avantage hoe mivaingana sy mivantana ilain'ny lalaovana tany Toamasina, satria teo vao ny lalao teo a ireo mpilalao antsika kianja vaovao a, teo tsika vao ny lalao teo a, teo ihany koa vao ny lalao hoe Côte d'Ivoire tsy nisy mpijery baolina ankoatra an'le henontsika kely ireny moa zany, misy wiclo samy manana ny wiclo any, fa tiako tenena hoe tsy tsapa zany le hoe tena hoe avantage, ary na ny mpilalao azy Carolus dia nilaza hoe somary nanamora kokoa an'ny filalaovan'ny Côte d'Ivoire le kianja, tsara kokoa noho ny tany Abidjan. Carolus no lazan'izay tao aorianany lalao, fa amin'ny ambangovangony angamba iny ray no ra iny a raha ny eritreritro a
dia azo lazaina hoe vokatra tsara satria Côte d'Ivoire izay favori ao amin'ny vondrona misy antsika no nanaovantsika an'izay isa raisiray izay ka nahazontsika isa iray. Raha ny mpanazatra ry zareo ivoarianina ny resaka ny matopomela tao anatin'ny taorina an'ireny matcha ireny dia nilaza iny hoe on aurait pu gagner ozy izy afaka namondro baolina roa na telo hafa akoatra an'ireny baolina anankiray ireny manoloana ny Madagasikara mety hitombona ve fijeriny lovanzay. Raha jerena alohany zany ny statistika dia hita fa ny zareo ivoarianina ny tena dominé an'le match 65-35 moa zany position raha tsy diso a. Dia nijerena koa moa tir cadre sn sisa anisan'le transversal la tsy nihitriny moa zany dia soa ihany fa anisan'ny gardiantsika nahazo ary reflexe le vokatra amiko efa iny tanjony mpanazatra efa ela anyteny izy hoe au moins un point ozy izy a isaray zany raha amireo double confrontation reo tokony azo dia tratra alohany iny fa nampitahotra ihany nampitahotra fa name betsaka tena hoe name tena nylalao tena nfony ny ekipa atsika resaka en première mi-temps moa tsika tsy tafiditra tsara ny joueur atsika fa deuxième vao niditra deuxième mi-temps dia hita fa niova tanteraka ny volonté an'zareo hoe amony baolina dia le vokatra iny ny normal zany normal amiko. Atety repose moa zany zao tsika vao miresaka an'le matcha raha ny zavatra hita dia mahafe an'le teny rehetra moa le hoe fanirin'ny coach mba hoe un point minimum zay zany hoe tena mila manenjika un point aloha tsika fa ny avare amin'zareo Côte d'Ivoire koa ny ka nanao an'izay coach Bomelle satria tsika zany raha manaraka tsara n'le tantaran'ny footballa ivoarianina dia matcha testa ho an'ny Bomelle koa ny azy ngereny matcha roa ireny matcha testa ho azy zany ireny a satria vao mamerina manangana izy dia na izy ary tena manana tanjona mihitsy zany le hiatrika taty atao masina hoe anenjika aloha farafaratsy ny mahazo un point aloha aty marina fa misy ihany ny taimbava zany amin'ny joueur samy joueur narikesi miteny hoe tsy maintsy ataonay izy zay aparesy anareo malagasy fa raha ny zavatra hita zany dia le estime ny mpanaraka ny football maneran-tany sy ny mpilalao zany aloha ho an'ny bary amin'ny malagasy a dia niakatra satria nanana ny toerana tsika tao anatin'ny Cannes 2019 a marina fa milalao anatina condition hafahafa zany maneran-tany amin'ity covid ity na le matcha huis clos na ny condition anatin'le hoe tsy misy spectateur manakorotana ny joueur daholo zany zavatra rehetra zany fa raha reny endry dalao ireny zany aloha tsy mampaninona mihitsy ny teny hoe tsy mitsanga menatra ny malagasy raha reny zavatra naseho antsika ireny marina fa nanantena zavatra betsaka kokoa tsika ny configuration tsisy niova ny tany amin'ny Cannes ny joueur tsisy niova marina fa hoe mety misy ray sy roa niova fa raha ny confiance ny coach zany raha ny fahitanay azy zany a mijery amin'ny fotsotra sy maso tsy miangatra dia mbola manana confiance amin'ny joueur ny Cannes 2019 aloha ny coach Dupuis satria ireny no nitsangana betsaka kokoa teo ambony kianja dia tsisy novainy configuration na nisy kely nova ihany fa any kokoa zany satria le matcha de préparation somary vitsy tsisy nahafahana zany namatatra nanandrana zavatra maro dia tsy maintsy hoe le zavatra efa hitany maso any aloha ny tsy maintsy naveriny a dia izay moa nampatonga ny hoe premier mi-temps tsika somary surpris satria ny consigne dia somary hoe midefendre aloha tsika izy nefa nazakazaka mafy izy tonga dia pressinina oka hatrany farany tsy amfe zany le cohésion ny équipe atao anatin'le premier mi-temps fijeritsika anazy zay na anatonga andreny vokatra reny azo azany hoe tsy ampy aloha zany satria araky ny teniny mirady teo ngeka 11 mois ange reo ekipa reo zany tsy niaraka dia le tany Luxembourg sy ny tany Maroc nanaovana tamin'ny Burkina Faso zany ny arahandreo nefa raha hitatsika tamin'ireny koa tsy tonga daholo ny tokony ny ekipe tipe rehetrarehetra fa ny tsapa joueur vaovao ny coach tamin'ireny dia iny tany Abidjan iny nanaovana ny ataoko hoe ny fitambarana voalohany zay ataoko hoe tamin'ny voalohany ihany koa somary ny sahisahirany fa rehefa nataony tamin'ny deuxième mi-temps nanatombony be aratsika marina fa nisy ny ataoko hoe laps de 10 minutes nampidiran'zareo bola anankiroa iny fa tapirianintsika nanao occasion be deux buts maromaro mihitsy na coup franc zany na ballon en attaque zay ataoko hoe
nan ny ataoko ny construction nanaiky misy reo ivoriana reo nanoloana ireo mpilalaotsika ireo tonga moa taty tamatavy taty hitatsika moa zany fa reo baria reo matetika raha mijerytsika somary sahirina anreo rehefa manao tanindrazana hitatsika zany tamatrisika tamin'ny Ethiopie tamin'ny Thomas Mashina somary sahirana kely antsika tamin'izay fa heureusement otsika moa zany nandrisa zéro tsika de iny zany ny 45 minutes ohatra hoe nysapatsapa mihitsy ny zalahy fa rehefa araky ny teniny namana lova teo deuxième mi-temps moa zany nisy ny stratégie hafa zay ataoko hoe miatako kokoa amin'izay tsika satria efa nidiram-bolina dia iny ny vokatra hitantsika ny natafitra bola ray tsika na partout aniny bola natao iny sy indrindra manko tiako anontaniana anareo amin'ny FMF satria betsaka ny fanehoan-kevitra eny amin'ny tambazotra eny hoe hiandry ny match efa ho atombotra sy akaiky ve vao anao ny regroupement ny anivon'ny FMF mba ahafahan'ireo mpilalao mba tena hoe mba misatra mba miaraka satria raha nita teo zany zao tsy de ampy ny regroupement araka ny nambarany mirady tany amin'ny voalohany teo a mety hoe efa isy ezaka manokana amin'izay kely hoe amin'ny mars 2020 vao izy indray ny matitra manaraka fa mety hoe efa mieritreritra anao ezaka manokana ve ny FMF mba hahafahan'ireo mpilalao ireo mba miaraka miomana amin'izay voalohany moa zany sika anatina rafitra fédérala zany hoe zany ny kafy mametra hoe misy fenêtre ahafahantsika manomatena izay ty asika madagasikara ihany fa ny kontinant afrikana manontolo de anatina any arinany any eropa ary de anatin'izay zany no ijereny kafe amin'ity fotoana ohatra n'ity nanaovana ny matitra amikaly rehetra rehetra de par rapport amin'izay zany nanaovantsika ny demarche atsika koa amin'ny ekipe pirenena atsika zay tsika zany mampivondrana anazy ka araka ny teninao teo madame Sebela dia ataoko ngamba fa fotoanany zao no mba ataoko anaovana dingana anaovana tsapa bebe kokoa amin'ireo joerantsika reo satria tena hita hoe anatina matra anatina regroupement amin'ny fotoana vitsy no tsapana ny joera rehefa tonga de un grand matra ohatra an'ireny misy somary manahirana ihany na ny koatra mandahatra an'ilay joereo ngaky somary sahirana ihany de mijery efa mandeha any moa zany ny debatsika lasany koatra ny somary sahirana satria par rapport amin'la joera zay anatina compétition ny joera anatina compétition no voatery sy maintsy hoalahana de izay no mahatonga ana amin'teny hoe tsara raha mba manao tsapa matramiko maromaro tsika alohany anaovana ny na ny kanina zany na ny coupe du monde juste sady manapikely anteneny namana luka no somary manitsikely fozany teneny Sibela za nisany tena faly mihitsy nisan'lay ouverture tany octobre nanaovana fanomanana fa manampy mihitsy ny aho hoe ny fanaovana an'lay rassemblement dia tsy maintsy amin'ny daty FIFA amin'ny fotoana zany hoe ekeny tsina hoe milalao kluba matiana daholo dia amin'iny a zay vao afaka mandefa izy fa raha ohatra hoe amin'ny fotoana tsy amin'iny fenêtre iny a dia tsy mandefa izy zavatra misy anefany a daty FIFA manaraka dia amin'ny volana martsa amin'ilay fotoana anaovana an'lay lalao a andro fadivy sy fahenina amin'ny groupy dia eo amin'izay zany ny tsy misy fitsapana afaka atao tsony a fa izay eritreretin'ny mpanazatra fa hoe en forme amin'izay fotoana izay ny fotoana anaovany an'izay détection zay zany hoe manao na ny formany mpilalao tsirairay avy a iny ny tena kapitala be mihitsiny ny irina tsisy ola ratra amin'iny fotoana iny a ary manana temps de jeu any amin'ny club any tsirairay avy ihany zay koa manko ny paramètre anankiray ihany koa rehefa tsy ampilalao ianao a dia ataoko hoe tsy dia tena ilaina loatra ny miaraka mandeha miaraka amin'ny équipe nationale raha ohatra anao ka tsy milalao akory any amin'ny club misy anao resaka matramical fa io ny tena nafantaran'olona amiko tamin'ny nanomboka 2017 io marina misy fenêtre araka tenen'ny namana mirade misy fenêtre FIFA izy io en mars 2021 zay vao misy fenêtre FIFA manaraka fa mino a amin'ny coach Nicolas Dupuis teto toerana manam-potoantsika amin'ny joueur locaux zany amin'izao fotoana zay iverenana championnat ngamba tsoatsy afaka mi-préparer an'ilay joueur eto toerana izy tsy force hoe miandry hoe fenêtre FIFA na hoe match amico zay vao afaka mi-préparer les joueur zany fa mety hoe afaka manao match d'entraînement match amical moa zany raha hoe ianao afaka manao match amical zany amin'ny fenêtre FIFA fa tsy hoe force hoe valide ny FIFA fa lasa match d'entraînement efa manao match amical ianao journée FIFA de
compte ao anatin' les classements FIFA les izy fa ohatran'ny Luxembourg zao tika nanao match amical là tsy reconnu par FIFA les izy fa anatin'ny fenêtre à FIFA fa ao misy marque technique convoqué nan joueur professionnel zany tsy afaka manao anao raha tsy anatin'ny date FIFA fa raha hoe manao match d'entraînement ohatra hoe amin'ny volana décembre ohatra zao manko misy trêve kely de afaka manao regroupement hoe fa tsy hoe officiel zany fa ohatran'ny hoe manao match d'entraînement ohatran'ny zany afaka eritreretina zany zany fa hita fa tamin'ny teo aloha le tsampy raiky amby folo volana tsy nanao match nanao an'le match amicaux tany Luxembourg sy Maroc ary efa nitaitaina dernier moment hoe ary à gauche Portugal la Turquie Maroc tany farany sasany afaka sasany tsy afaka de mitohy foana zany hitako hoe tsisy sérénité tsika alohan'le le match amin'le Côte d'Ivoire teo tany Côte d'Ivoire hoe hoavy a madaso tsy hoavy voan'ny covid anise bolida tsy mainty mody de hitako hoe ny pitsopitsona kely rehetrarehetra reny a raha tsy ao le sérénité a tsy ao le calme autour'le joueur atsika misy fiatraikany ihany iny any anatin'ny moralna joueur tsy haiko ngama vice président mety manamarina an'izany fa sarotra be raha tsy mipetraka zany le préparation zany ohatrany tamin'ny kanny kany 2019 natona izy tena hoe mafinaritra an'le joueur hatramin'ny farany de nisy sérénité de nahazo ny vokatra reny fa iny zany tsy maintsy apetraka hoe izay préparation tsy maintsy préparena marina te andrakely an'izay teny lofo zay a ny somary olana kely zao raha anao an'le préparation amin'ny joueur locaux tsika ataoko hoe 5/23, 6/23 no joueur locaux anatin'ny équipe nationale tsy atratra an'le cohésion d'équipe amin'le joueur tena équipe tipa zany tsika amin'izay marina fa ahafahana manao détection raha anao détection coach fa le cohésion d'équipe sy le préparation an'le équipe tipa tsika zany no sahirana ny somary arahako zay ombako manana ny teninao e le préparation zany programmation zany a tena zay mpakafy moa zany de tena malahelo e ary marary aminay mihitsy le izy hoe programmation ana match amical programmation ana regroupement a zany ve endrasantsika ny coach du puis veny manao an'izany sa hoe tsika au niveau an'ny fédération manana staff manokana mandinika mipréparé a de miketriketrika an'le izy mihitsy manomana mba hoe tsisy n'izay korotarotana hita maso zany satria le izy manko raha hoe any anatiny any fotsiny a de nareo saminareo amin'ny fédération zany na hoe ny joueur ihany zany marary fa le izy tena mitraika be aty amin'le mpijery ny foty malagasy any sy ny mpanaraka foty mihitsy hoe ay zany ndray fa mamoaka communication ny avy any ananina fa voko hony zo tsara hony de mananao de misy zavatra mikorotarotana ohatra zay le izy a de coatra foana lesa hitanay zany hoe manarina an'le izy hoe ah zao a zao ny communication a misy zavatra tahaka zao a ah miezaka mandama ny matcha any Luxembourg fa tsy mety ny arifa any ny zavatra hita zany tsy fantatra isaorana ny namana lova moa zany fa zay manaraka foana hatramin'izay a raha ny koa mahita de nisy préparation ana matcha maromaro tamin'ireny fotoana ireny alohany ihany de ny zavatra hita nefa zao somary ohatrany hoe coach du puis rery sady sélectionneur sady DTN sady recruteur sady misy milaza moa hoe sady izy koa no sady manao ny détection de avy eo izy no manome nationalité misy zavatra resaka masositra ohatra zany lasa any amin'ny mitraika any amin'le mpanaraka ny foty a de eo zany mba angatahanay hoe fanamariana avy aminareo fédération hoe ohatra zao marina ny zavatra tena misy ry zalahy misy fandaminana ohatra zao ao a mba hialana amin'le savorivory fa na zay mpanaraka na zalahiny ambony terrain hita hoe somary mikorotana ia misy ohatra na manarado amin'izay ataoko hoe remarque satria fantatra tsara ny fitiavan'ny vahoaka malagasy ataoko hoe 26 million d'habitant zay tena tiany Madagasikara tianyny Barea io eto angamba somary ataoko hoe mety hitoraka voninkazony koatra manany antsika mananiny olo iny satria le olona zany tsy mijanona fotsiny mahakoatra anazy araka nytenao teo fa nisany ihany koa izy mitady solution mety midépasse kely amin'ny asa tokony andraikiny zay a fa maha olombelo anazy responsable angamba no anaovany an'izay tenao ataoko entre parenthèse angamba zay ny lamina araka nytenao hoe tsy resaka sy raha tsy ny matcha amical zay natao tany Luxembourg sy tany Maroc iny tamin'ny Burkina Faso iny be dia be tokoa ny eritreretina nanaovana nisaika hoe atao any Portugaly zany hoe zany proposition be dia be ny tao fa izy moa zay teneniko anareo zay hoe arakaraky ny programmation
si ni fanumana na zewent avec une fédération, nous entendons maintenant dire qu'on dise, dire ton fédération nous entend des nana na tout que des nana na l'autre, le tout de à petit côté pas nous bon attirer, c'est des nana des moyens zé, donc maintenant ma fatra na zoukou, c'est des nana des moyens zé, à nouveau dans des regroupements à deux fois zé. Moyens financiers. Moyens financiers, à niche un moyen financier. Chatia tsara na lalatsika fa ni fédération actuellement de sur instruction zanuzani zay zavatra rehetra atao amin'ny fédération de angatana valy avy any FIFA dola io zany facture misy nandeha bus reo coursier io de ma facture na bus ana dimanjato présentena anovana pièce makana pour vous dire zany misy somary misy tsara mampiny lalàna ny petit bola kitra an'izany ary lalàna ny olona rehetra an'izany hoe mizavatra somary tsy de mety eo zany tonga ajanoko aloha zany fa toizantsika aloha zany resaka teknika fa mbola hiditra any amin'ny resaka administration seraka rehetrehetra zay rehefa avy eo sao de mbola misy zavatra hafa any amin'ny resaka teknika mantsika teo ny angamba divirina kely fotsiny le resaka joueur loko teo hoe mandravina kely an'la zavatra resanareo mirahalaha teo en fait nanisan'ny tena hoe ady lehibe atao a eo anivon'ny baolina kitra eto Madagasikara dia ny amatiana anazy a tsy kelikely kokoa zany hoe le mahaprofessionnel anazy tsy tonga de hoe rahapitso na ravaka pitso fa misy taonany izy io a amampolo taonany mihitsyny zay vao tonga amin'izay hoe rafitra matianan'izay le izy de anatin'izay rafitra matianan'izay de efa miezaka manaraka ny calendrier ihany koa matianina zany hoe miezaka ihany koa manaja ny date FIFA iasana zany tsy atao trano tamin'ny talotsony teto Madagasikara mankiny a rehefa tataitra fotsiny ny teo niveau fédération le andao tsika anao regroupement ny équipe national indray de amin'ny fotoana amin'la tsy apoziny iny mihitsiny a de lasa zatra amin'izay koa ny fijeriny olona hoe ary zay ke ny tena izy manao regroupement amin'ny volana février comme ça fotsiny de efa tsika anao regroupement na un mois amin'ny volana marsa comme ça fotsiny a fa la izy misy zavatra rano de raha ny eritreritra aloha a ny vinavina eo anivon'ny pro ligue ny championnat première division eto Madagasikara de hoe ny anomboka ny la fifaninanana amin'ny volana janoary mety isy lalao pralahina pré-saison ho atao amin'ny volana desambra de ho jerena ny fetezan'izay a de ho atao amin'ny volana janoary ny fanomboana lalao fa anaraka kosa nefa ny daty FIFA zany hoe efa misy ny première journée deuxième troisième quatrième anatin'ny weekend de mety ho sarotsarotra raha ohatra hoe amin'iny ny anatambarana mpilalao a hoe ho jerena manokana sady mety tsy de fanao loatra intsony a maneran-tany zay zavatrazay fa anjaran'ny mpanazatra no manaraka ny lalao na eto an-toerana na any ivelany de efa hoe eo izy no mahita hoe iza ny mpilalao a en forme amin'ny volana martsa ka afaka mifandona amin'ny etiopia any adis de niger aty Madagasikara mety ho ampy zany le temps de match raha ohatra kazay hoan'la joueur loko raha ohatra fanomboka volana fanvitra techniquement aloha za mieritreritra hoe tena juste be le trois mois tena raha faniriko de tena hoe afaka misy mpilalao a eveto Madagasikara loko a afaka tonga de hoe misintegre anatin'le équipa mpilalao anatin'ny paria amin'izao fotoana izao fa ny zavatra misy a ny mpilalao atsika dia ao amin'ny paria io a remeta ny rarkarolus efa milalao efa anatina championnat zareo a efa anatina compétition zareo ny tsika atao Madagasikara noho ny covida de somary elaela vao nanao ny reprise a dia mety ho juste be le hoe trois mois no milalao a fa na isanatsany azy a fa ny mpiandro tsatokazo amony natsony mpanazatra gardien de but ny aisa demany na tamin'ny farany teo a dia ataoko hoe anjaran'ny mpanazatra no manapa-kevitra farany a amin'izay a mpilalao raisiny eo fa ny klioba ny mpanazatra ny klioba ny mpitantana ny mpanao fifanana dia manao fifanana ihany a anjaran'ny mpanazatra no mandray fanapa-kevitra farany amin'ny mpilalao zay ho alaina aminay endry dalao amin'ny misy amin'izao ary manahoana ny mety ho heritsika ny barian'ny Madagasikara hiatrika ny kanina mety ho tafiakatra ihany vi satria ohatra sarotsarotra iny ny ady ao anatina vondrona indrindra ny etiopia miakatra foana ia na raha ntsika mihitsy eo zao le journée efatra izay de fantatsika fa ny etiopia moa zany mbola tsiresy mihitsy tany amin'ny taniny tsy tany moa zany fa zaritaina any zareo reo hoe raha jerentsika manko ny mpilalao any etiopia dia any etiopia daholo ny 90% an'la joueur eo dikan'izany efa zatra amin'ny lalao miaraka ohatra tsika tamin'ny kanina 2019 a reo joueur reo a
efa zatra les terrains efa fatany par cœur moa zany izy io koa ny any 3000 mètres d'altitude any dia hafa mihitsy ny oxygénisation sy ny retraitra zany dia manana tombony be izy andray antsika amin'io fotoana io Côte d'Ivoire moa zany resy osretany teo 0 i Niger fa amin'io zany pression any amin'ny zareo fa tsy atỳ amintsika loatra zareo zany tsy maintsy mandresy amin'io raha dia ho tafita ny antsika raha matitra ny olona fotsiny dia mbola mety amintsika zany dia zay ngamba ny eritreretin'ny mpanazatra hoe tsika tsy dia mila hoe manafika firy fa izy mahita anazy io fa mino fa tokony mahazo vokatra tsara zareo pression fa mety atanjaka kokoa ny mety moral ry zareo amin'izay atsika ohatrany hoe mety misy ny enjeu an'izany moaka nienjana be ndraiky tenena angamba namana Abraham manampy an'izay teniny namana Lova zay a mara ny teniny namana Lova teo hoe mitady nulo tsika dia efa tsaratsara kokoa fa ny zavatra tena sura zany dia raha mandresy Etiopia tsika dia kalifia ny kanina io zany sur et certain io raha vao mandresy fotsiny tsika manana 3 points avec match direct deux fois izy voatsika zay amin'izay fotoana zay deux fois izy nyvo dia qualifie direct tsika ninoninona ny résultat any amin'ny Niger amin'ny any amin'ny sixième journée zay toaty Madagasikara aty ka hoana ngambany raha nieritreritra hoe tsaratsara koa ngamba mitady an'izay fandresena zay mihitsy avy atrano mba hahafahatsika migarde hoe zay zany novokatsika qualifie amin'ny kanina atsika ireo jeurantsika koa efa manana eritreritra an'izany araky ny teniny namana Lova teo hoe misy ny moral manana moraly satria raha mandresy zay androany dia qualifie zay ny amin'ny kanina zay zavatra azo atao tokoa ary azo eritreretina be mihitsy zany fandresena zany rehefa le mianatra moa zany dia zay foana le phrase verina hoe la tactique c'est la conception de l'entraîneur tena nasisika any anaty loha mihitsy zay zavatra zay ny entraîneur ihany zany manana ny teny farany fa raha ny lozika zany ny fomba fitondran'ny entraîneur azy zany nyjerena ny fomba mahintsy be a dia prudence foana aloha maka un point tsika ny Etiopia Niger tena azo hohanina tsara atitsika vao maka an'ilay 3 points zay ny fomba fijery mahintsy be amin'ny lozika ny entraîneur fahitako anazy fotsiny zay fa ny idéal indrindra victoire consignany entraîneur zany hoe mitazona ny olo tsika fa misy exploit personnel ny joueur tsika any andresentsika any Etiopia zay ngamba ny faneriana be manaoana ny mety ho heritsika raha mihoatra amin'ny Etiopia amin'ilay voaresaka teo manana tao ohatra tsika mahita hoe Etiopia nandresy Côte d'Ivoire voaloha dia avy eo mandresy Niger Côte d'Ivoire contre ny Etiopia matcha voaloha zany tsy mitovy amin'ireny Côte d'Ivoire nanao tamintsika ireny rehefa après bomela nytsofoka zay vao tonga daholo reny za moa mamerina foana hoe reny antitra be ireny vao miverina fa zay ireny vao naveriny bomela fa ny Côte d'Ivoire nanao tamin'ny Etiopia tsy ohatra ireny ny configuration zay ny nampatonga anazy nandresy a za aloha zany tsy manatahotra fa azotsika hohanina tsara ny Etiopia azotsika hohanina tsara jera lalao any Etiopia sy Niger tany a Niger le lalao fa afaka milaza hoe manana atony etiopiana eo amin'ny fomba filalao tsy mora tsy mitovy amin'ny lalao amin'ny Niger zany lalao amin'ny Etiopia za mieritreritra hoe lalao tsika amin'ny andro fahadimy io a araka ny tenen'ny président Luka dia raha mandresitsika any dia tonga dia qualifie nininina amiseo amin'ny sixième journée nininina amiseo amin'ny score amin'ilay match anankiray iny moa zany efa mazava be mihitsy iny fa misy an'la prudence izay mifampiresan'ny namany eto ihany koa lalao ataotsika amin'ny andro fahadimy io a dia atao a anivelany tsy fantatra ny zavatra amiseo rehefa milalao anivelany rehefa eto afrika tena tsy mora ary amin'izany volana maritra zany a tsy fantatra ny zavatra iseho ihany koa eo anivon'ny kafy tsika mantsiny izao a na tiana na tsy tiana mbola filohan'ny kafy amady malagasy dia ny mpitsara misy influence indirect par rapport amin'ny décision récente zareo mbola tsy misy vara ihany koa eto hitatsika ireny lalao tamin'ny Côte d'Ivoire tany Abidjan ireny hitatsika hoe misy ny influence an'izay hoe mpitsara malagasy a ny filohan'ny kafy faniriana hoe izy any eo fa volana marsy amin'ny volana marsy roambe folo marsy amin'ny fifidianana ny kafy a dia mbola tsy fantatsitsika iny moa mbola tantara lavabe afaka anaovana tondresaka anakiray mihitsy ny resaka momba ny kafy iny fa ny tiako tongavana fotsiny zany dia hoe la lalao amin'ny Etiopia io a mety somary anahirana kely atsika raha toa ka
tsy atao tsara ny fanomanana sy ny fifantohana anatin'ny lalao tena mila mifantoka tsika fa tena hoe ka tsika moa izany malagasy daholo mifaniriana dia andresy tena hoe andresy ka tena ratsy indrindra resy anatin'ny elanelany isa roa amin'izay tsika raha fa misy raha mitovy isa amin'ny Ethiopie dia resany en confrontation directe dia tsy atsika tsony ny on a plus notre destin en main izay zany tena hoe ka ratsy indrindra fa mifaniritsika rehetra dia hoe andresy a amin'io dia tsy mieritreritra tsontsika anao fety be tsika any atsaiko na ny atoa masany ataony lalao amin'ny contre nigena na eo amin'ny kanjamparia efa vita amin'izay fotoana izay mety mipetraka marina hoe zay poi zay hoe mbola malagasy ny eo amin'ny lohany zany kafa izany na dia efa misy anera ny manosongosina zay toeran'izao nandeha ihany koa ny fifaninanana amin'ny fifidianana volana mars ia marina zay teniny mirady satria tombonaontsika hatramin'ny kany 2019 teo iny tombonaontsika nananantsika ny président amado président ny kafa mety tsy nanampy antsika direct izy fa misy foana ny fanampiana indirect zay tsy hitantsika maso fa manampy dabe ary misy efe ka mety misy mahamarina an'izay hoe amin'ny 12 mars ny fifidianana nefa ny amin'ny 22 mars angamba ny maritra zay amin'ny Ethiopie donc zany fa za angamba ny eny ny anahy angamba ny ataoko hoe azo lazaina misy efeny zay fa za miverina aty amin'la ataoko hoe ny fanomanana ny fanomananireo ekipa antsika ireo ny herijika nanana andeha tadin'izay victoire zay pour qualification ataoko motivation be dabe zany satria mandresy mbola manana matra anakoroa sika mandresy amin'ny ray fotsiny de efa qualifie misy moraly tsaratsara kokoa zany araka ny tenitsika teo misy tebiteby kokoa ny etiopianna par rapport amintsika zay ngamba anao metrako anazy mandresy ray tsika dia qualifie ohatra hoe amin'ny ge raha toa ka tsy resy a amin'ny saroa na mahery amin'ny etiopia nyanany ny retretra toa hoe mandresyetiopiaaaesy satsika zany raha mandresy etiopia dia manano 10 points moantsika amin'izay fotoana zay dia raha mandeha ndray ny etiopia amin'ny atao ketsy na mandresy an'izy moa mandresy ny defa qualifie tsy maharaka atsika tsony ny etiopia amizay fotoana zay tsika etonge zany tsy mieritreritra tsony any côte d'ivoire fa plutôt etiopia no ataoko hoe adversaire atsika de satria tsika raha mandresy etiopia fotsiny de soatsika premier satria raha ohatra mandresy ny niger efa soatsika deuxième na resy niger zany hoe atetre posé zany tsika rehefa rehefa mandresy ny etiopia tsara le mifandresena fa tsara ihany mitandrina zany tsara ny stratégiquement oka ny amzako ny pression fa tsy aty amintsika raha tena izy ok zako tsy tafavoaka mihitsy ka tsisy fandresena manka amin'io de ok izy anao atake eo de 1-0 de fa ampitsika mahazo contreatake sy mampiditrare de vita ko zay mbola toy izyko foana zay mihitsy le tanjonae matsa ny olona prudence fa ny mandresy a idéal ny anankiray fotsiny somary tonga dia atsipoko kely miampitany aminareo fmf fa le resaka any anatin'ny tambajotra satria izay somary any tambajotra kokoa zany no mifanerasera amin'ireo mpakafi namana rehetra ny zavatra misy eo nivo an'ny fédération amin'izao fotoana izao a tena hita hoe misy fiatraikany be amin'la mpilalao atsika sy ny footbola malagasy ray manontolo mihitsy satria na ny bola any amin'ny ligue tsirairay avy ary a sarotra ny fandehanana noho ny zava-misy eo niveau an'ny fédération mirado malala tsara ny tontolon'ny régime fédéral mitodika any amin'ny président Luka koa hoe ahoana zany ny tena fandehantsika zao hoe tena lazao anay marina fa zay aloha zany tena somary amin'ny sambaravara ihany hoe misy président tsika misy tsika fa tsy eo izy tsisy tsika fa misy instruction tsy maintsy arahana ahoana zany la zavatra tena misy satria lasa tena araka le teniko hoe verina any amin'ny coach Dupuis foana tsika dia Dupuis sy ny fanjakana malagasy isany lasa miasa fa aiza zany le fédération dia ahoana ia zay faran'izay ngamba aloha tonga dia hoararotiko hoe ny fanjakana malagasy no miasa sambana tamin'ny fitondrana ty aloha zany mba ataoko hoe fitondram-panjakana nanampibetsaka ny ekipam-pirenena malagasy zany hoe a 80-90% ny dépense rehetrarehetra zay nanaovana niny matra aller retour iny
dia ny fanjakana malagasy mihitsy nanao azy izao isaorana tanteraka mihitsy ny any amin'ny fédération sasany ny fanjakana malagasy no mandeha tany donc zany ity isika mba nanana ataoko hoe nana fitoram-panjakana nanana finiavana anampy an'izany ekipa pirenena zany ina aloha zany tokony amilany mikasika ny hoe aizany président manahoana any amin'ny fédération marina koa ny teninareo satria raha ny tena izy zany eka efa tany mois de mars ny président raha olo ny tsy teto atoerana intsony anatin'izay fotoana zay nefa ny membran'ny ce no tokony hitondra ny fédération izay misy vice président anakitelo dia misy membre fito manampy azy ny zava-misy anefa tsy de mipetraka zay fitondrana zay ary samyla za eto androany hoe ity membran'ny ce ity no ataoko hoe hendry indrindra no manara-dalàna indrindra ny antony izay ao membran'ny ce dia manaraka atsakany sy andavany io rafitra statut mitondra ny fédérationna malagasy ao mbola tsy ny OPFM n'io mihitsy zay raha zay angamba efa ny OPFM n'io a efa nylasaka ny chazy avy any amin'ny fifa zay mety efa ny comité de normalisation antsika zay ohatran'izay fa izay tena mitandro ary ohatrany hoe hitany olo hoe tsy manao nininona le ce raha tsy hoe événement ohatrany io tsy hoe tsy manao nininy zay fa voafetra tanteraka ny fahefana nananay tena mara ny teneninao hoe ny fotoana ny président'ny fédération nanendry président par intérim fa napetra ny tanatin'le fanomezam-pahefana de hoe misy olo tena azy amin'izay zavatra miseho eto Madagasikara indrindraindrindra tsy maintsy mi se referi aminazy amin'izay décision rehetra ho alainy raha izay ny tena anina nefa rehefa avy eo natao mise en cause tany amin'ny fifa io note d'intérim dia namaly indray ny fifa hoe tsy manandanja io note d'intérim natao fa ny président ny fédération dia manana vice président telo anakitelo any Madagasikara ny ataon'ny président ny fédération dia manendry ny ray amireo izy isaky ny événement miseho isy olo tena anazy sinon mifanaraka reo vice président anakitelo ireo amin'izay événement iseho ny fédération ny tiako tenena zany hoe ohatrany hoe biby tsy manandohany azo lazany hoe biby tsy manandohany na zany anaty zany nefany miezaka ihany ny fédérationna ny ce zay amin'ny zavatra tandrify anazy no manapaka hoe misy décision zay raisina nefa misy ara décision ny raisina ka tsy taterana rehefa avy eo e ie satria nisy fona moa tenako ny asa atao amin'ny fédération malakasy ny baolina kitra telo ambin'ny folo sy sivifa hatramin'ny fito ambin'ny folo sy roa arivo dia ohatrany hoe milasa manao comparaison ny zavatra ny anako tamin'izany fotoana izany aho nahita hoe ny fédérationa tamin'izay fotoana nandalovako tao dia ialakatsiny any fonny matanjaka natanjaka ry zareo satria miray ina aloha ry zareo miray ina ary miray saina indrindraindrindra eo amin'ny lafin'ny serasera inoko tanteraka fa hoe anatina fifidianana anatina fivorinana comité exécutif zany a ary efa veriny filolevitra foana moa zany hoe tsy voatery itovy hevitra inoko tanteraka fa tsy misy tsy fitovikevitra na tamin'izany na amin'izao misy anareo izao fa nefany a tsy hitataratra avy aty ivelany tsy fitovikevitra tamin'ny fédération na taloha a ny an'ny fédération na amin'izao a nefa ny mampalahelo fa tena hita maso le izy hita hoe tsy mifanaraka ianareo a ataoko fa hoe raha fédération anankiray a ka hoe manana fomba fijery anankiray a dia iray ihany a ny serasera atao communication atao manao a communication a ny olona anaki roa na telo na efatra terapitso a misy communication mifanipaka amin'izay a olona anakiroa na telo na efatra nefa fédérationna iray ihany ataoko fa tsy de tena fanao loatra zay zavatra zay tsy natao de mampiseho anay avy aty ivelany mahita hoe misy tsy fifanarana nefa nareo vao tsy mifanaraka de marefo le fédérationna de rehefa marefo nareo a dia jereo fa sa manozongozona anareo daholo ty olona rehetrarehetra ty de rehefa tsy milama koa nareo a de misy restriction any amin'ny fifa de rehefa misy restriction any amin'ny fifa nareo a de sahirany izahay a izay miasa ao anatin'ilay tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara misy moa reny ny tena anankiray tena nanasahirana anay zany a de reny
satria izay manokarakara compétition première division eto Madagasikara dia ny tena sahirana anay tratran'ny COVID tsy malagasy rery no nijaly to anatin'ilay COVID fa ny firenena iray manontolo dia ny FIFA nandefa subvention tamin'ny fédérationna rehetra fa Madagasikara tsy nahazo tsy afaka nanao ininy izay tsy afaka nao reprise nefa rehefa jery fotsiny mijery inona zavatra miseho any ivelany any Thailande ohatra alefa nytsarany amin'ny communication anatsy hoe nanao reprise ny compétitionna aty a Thailande fa nahazo ny vola tany amin'ny FIFA ny Nigeria toa dia nahazo navoakany rehefa azonay ny vola avy any amin'ny FIFA ti amena ny vehivavy ti amena ny tanory ti amena ny ana sy ny rehetrarehetra dia misofolary zareo fa izahay teto moa izany a dia tena tsy afena fa tena sahirany raha manontany fosy any amin'ny ary zay averiko foana hoe tsy fantatra ho a ny mpilalao a ny club a ny mpitsara ny arbitra sy ny sisa sy ny sisa ireo koa a dia mivelona amin'ilay baolina kitra nefa tamin'ny volana maritra ny tapaka izao tsika mbola tsy misy reprise dia amin'ny fomba ahoana moa izany ny eritreritrany hoe za aloha tsy tia eritreritra hoe ahoana amin'izany ny velomanzareo hatramin'izao tsy fantatra ho ahy averiko indray hoe tsy fantatra nahazo vatsy tsinjo na tosika famena ry zareo tosika FIFA ly any tosika FIFA moa izany efa iny efa tsy tonga iny misy ny sektera sasany ny artiste nahazo tsy haiko fa ny mpanao fanatanjahantena dia eo nareo aloha miaritraritra kely eo somarina indray zay mba miteniteny any dia asainy zareo dia izay ny zavatra ny ainana moa izany fiona lesaka fédération eo moa zany le sujet atsika le hitatsika zany ny olana rehetrarehetra tamin'ireny za moa zany efa nanipy foana tany amin'ny fédération manoratra amin'ny olona en fédération hoe raha mila nana koa dia za vonona foana na resaka organisation io na resaka sponsorina ary misy sponsor moa zany ty amiko mitotona dia efa miresaka hoe manana sponsor mandefa message foana zany amin'ny en fédération fa tsy dia misy valo moa zany hitatsika ny olana matsa manaraka zao amin'ny telo volana mahery kely dia tsy haiko hoe inona zany mety hoe vaaolana anetin'ny en fédération mbola hitovy amin'izao ohatraohatra an'izao ve io manko araka nytenantsika misy fatraika foana any amin'ny joueur any amin'ny mpilalao izy io dia mino aka hoe mbola hitohatra an'izao ilay fédération matahotra amin'ny volana maritsy io hoe la vokatra mety ho ratsy inona mety hoe vaaolana anareo apetraka hoe eritreretinareo amin'izao fotoana en fédération monsieur vice président zay teny lovo zay a ievitena an'ireny zavatra nitranga farany teo ireny zany e mba tsy isiana hoe partenaire financier lasa tsy voasakana tsy voalamma tsy afaka ataoninina ntsony zany satria tsy misy la structure raha vao tsy misy zany la structure za tena tsy mametsiny an'la partenaire financier mihitsy a noho ny hafanampony satria izy rery ariko izy ara ny manao izy tsisy manao dia noho ny hafanampony lasa misy zavatra miopefy mety afaka mame explication daholo rehetrarehetra hoe membre ny kafy izy sinsisa fa misy zavatra teknika tsy azo iorana tsy azo ioarana mihitsy indrindra fa any anatin'ny mise au vert tena tsisy olona tokony hitsofoka mihitsy any anatin'ny mise au vert niza mihitsy zany mialatriny aloha fa na misy fotoana arange eny ireny moa zany efa any anatin'ny compétition tsika dia mafana fo ny ministra ny président dia mitsofoka any anatin'ny mise au vert ny joueur bande miomana sisisa ireny zany efa ao anatin'la hafanapo e fa le lavay amatsa ohatran'le eona tamin'ny côte d'ivoire ohatra ireny zao a tena aminay mijery mahitsy fotsiny averiko foana manko zay satria tsisy ninona azonay ataony e fa rehefa miresaka aminareo ohatra zao zay vao afaka miteny hoe reny zavatra ohatra ireny zany tena fahotana mahafaty mihitsy hoe misy olona tonga manakorotana ny concentration ana joueur na manao compétition ana ligue deux na deuxième division kely ary zay a mitondra ny ankizy a tonga de hoe pihana daholo ny telefona tsisy mahazo manao azao tandreha amin'ny facebook ny impeto masika ery ianao zany nefa amina sehatra ohatra ireny a sady hita amin'ny tambajotra hita amin'ny tele hoe ay ve mbola misy fetifety ohatra zao alohan'ny matra misy dansedanse kely dia very concentration a isaorana an'andriamanitra ho a fa mbola milamina foana aloha tsika hatreto mbola misimisy hoe mbo miara-mirona daholo tsika miaraka amin'ny barea fa zay zany ny todianay any amin'ny fmf hoe inona la balizy a ohatra ny ahoana la structure a tsy haiko hoe nareo ve na misy ary zao olana zao a mialohan'ny idirana atao tokony efa mba nisy projet de développement hoe zao ny anaovantsika an'ity foty malagasy ity zay tsika vao hitsofoka ato fa
rasiandrany io lantsika dia fa misy risque management dia fa misy zavatra fa homa komana misy équipe efa mandamina zao sosona communication na ny sponsorina sy partenariat tokony efa misy équipe fa zao loha zany le zavatra hita dia soa fa mbola mandeha fa raha tsy mandeha io hainareo ihany le reto malagasy tsika malagasy a fa misotra tsika rehetrehetra amizay fa namarina rena na tamin'ny rado na tamin'ny lova na tamin'ny rado zay any amin'ny mirado angamba andraisy voalohany hoe ireo mpiasehatra anisan'izany reo acteur principaux reo ny joueur sy ny arbitre ny entraîneur sy ny sisa tsy namana mirado angamba nao mpahalalana hoe inona ny fidiram-bola miditra ao anatin'ny fédération ny fidirana miditra anatin'ny fédération dia subvention avy any amin'ny FIFA sy avy any amin'ny CAF izay no ampiasaintsika ao anatin'io fédération io. Misy zavatra tiako tenenina ty a mety andisonay mety voatorabato na aminamako fa tsy maintsy ho teneniko eto satria araka ny fitakianareo zany zany daolo ny fitakiany malagasy azy rehetra hoe mba tokony angarahara le fitantanana ao anatin'ny fédération. Hatreto aloha zany 14 mois zany navoafidy any OCE intelo zany nangataka rapport financier avy amin'ny administration sy ny responsable financier mbola tsy nahazo an'izany zay aloha zava aloha zany zay mbola tsy nahazo an'izany zay CE zany hoe zany tsy fatanay na ariary no miditra ao na ariaro no mivoaka ao zay CE membrany CE ny membrany CE zany angambany anatina rafitra anakiray ohatran'ireny manana mahamizy tokony hahafantatra an'izany intelo a telo zany nangataka an'io nataonay averbaly nataonay antaratasy nanaovanay relance atramintsika amin'ity zao tsy mbola tsy nivoaka zay mety mbola teny zay hoe aloha ndrasanay indray amin'ny décembre ohatra fin d'exercice azo an'izay ve zahay ny tiako tenena amin'izay dia par rapport amin'ny sosisika rehetrarehetra ohatra ny mahamenatra hoa baiakandra an'izy mahamenatra hoe anatina rafitra ve ianao misy vice président ao anakitelo nefa tsy mahalala an'izany indrindra moa zany ny membre sotra ao anatin'io fédération ny comité exécutif zany tiako iverenana par rapport amin'izay dia hoe sarotra aonay andeha anavitra satria zay nge mitovy amin'ny ivoaka malagasy mitovy aminareo tia baolina mitsiditsidika any anatin'ny facebook ihany vo mahita hoe ah nahazo fanampiana 300 millions de dollars avy amin'ny FIFA tsika na 500 mille dollars avy amin'ny CAF tsika any amin'ny tambazotra sosialy any zany mahalala an'izany tiako tenena zany hoe raha resa-bola tompoko aloha zavatsara eto androany mihitsy mba tsy avoatorabato ny CE fa tsy nomenanay 14 mois androany na 15 mois satria tamin'ny septembre 2019 zany voafidy mbola tsy nahazo an'izay rapport financier zany zahay fantatsika tsara fa anatin'ny signateur ny anatin'ny compte ny fédération dia ny président Raoul ny vice président 1 dia ny double signateur an'izay ny commission de finance sy ny secrétaire général ny fédération zany hoe zany ireo olona efatra reo zany no sensé mahalala hoe zao ny vola anna ny volan'ny FIFA zao ny volan'ny fédération zao ny vola avy any amin'ny FIFA zao ny volany amin'ny CAF tsara angamba ny mba lalantsika mpijery an'izay lalantsika eto manatrika eto an'izay hoe ohatraohatran'izay ny situation misy ao zay nefa tsy mahakivy anay nefa zany araka ny teniko anareo zay endry loatra angamba ao le CE na manara-dalàna loatra satria zay indray aloha zany dia tenendriko eto aminareo ty mbola tsy nivoana anatin'io statut mifehyntsika eo zay zay ngamba no inona tokony atao zany tena marina fa ohatra ny hoe bloke tsika zany am'izao fotoana sao misy zavatra efaeritrika tenaeo membre CE dia tsy alao zany tsika miverina amin'ny comité de normalisation satria normalisation zao tena isan-kerinandro tamin'ireny tsy maintsy manao rapport atala beatrice a zao ny vola ny voaka isan-kerinandro tany egypte isan-kerinandro izy satria nisy korotana koa tao nisy korotana tao hoe zao ny vola tokony ainy zao parany efa nitonga zao nisy ihany dia ahoana zany zay moa zany nanana manana ataoko hoe vaaolana azo iadivana amin'izay dia
hitantsika moa zany président Raoul efa tsy eto. Donc zany ny premier signataire igny zany ka ny vice-président irery any amin'izao hoe dia ny deuxième signataire zany le SG Chiny président ny commission de finance. Nangataka zay amin'ny fivoriana ordinaire anay a, réunion ordinaire ny comité exécutif hoe monsieur le président mba mangataka zay les deux autres vice-présidents ou même pouvoir de signature quoi, pouvoir de signature par rapport à mon signature, à mon compte signé. Ni un ton des autres. Tamis en photo nous en ni vice-président un DRH ni même. Mon défaut n'est tamis. Mich n'ayez pas de famille chacun. Ils n'ont pas de semaine mes signatures ni des comment. Ni photo nous en n'engagez pas nous en. Oui, bateau. À chaque fois que nous tenons, c'est mauvais des avocats. Et venez pas n'accourant en anglais. Si pas n'accourant, c'est si j'ai tué. Zavrefa, misy droit de regard par rapport au mouvement rehetra rehetra na ny fidiram-bola na ny fivoahan'ny vola ao anatin'ny compte FMF io mba tokony mba misy droit de regard ilay olona rehetra rehetra zay concerné ao anatiny ao satria ny zavatra azo la tenenanareo dia raha vao manana pouvoir de signature ny signature ny olona anankiray dia manana afaka manao consultation de compte zay ny lalàna ny banque. Dia amin'izay fotoana izay amanana droit de regard any amin'ny banque zany ny zay rehetrarehetra signateur nangatanay izy moa zay fa hatramin'izao efa 4 mois zay nangataka an'izany hatramin'izao tsy mivaly zay koa moa zany etoany de toizaky any ilay izy efa 2 raha nytena izy mantsy zay manana fivoriana indroa talata voalohan'ny volana isaky ny talata voalohan'ny volana septambra angamba zay nyvory fara oktobra zay tsy nyvory novambra zay tsy nyvory ny fivoriana teko tenena fivoriana miaraka amin'ny président imagine hoe événement be amin'iny double confrontation ave zay tsisy fivoriana mihitsy atao ny convocation azonay ny convocation mivory tsika quelques heures avant ny convocation noho ny antony tsy mahafaka ny président dia verina fotoana malala manaraka zay mapety azy ny fivoriana tsika nefa il y a des choses qu'on doit décider en vision conférence moa zay zany mivory zao. Président, moi, j'ai fait un défaut à la tassine, faire un match après Côte d'Ivoire. Ma cacanazan de communication, Renzanizan, Mamokan de Noé, président, c'est Mamoka Taratas, j'ai fait un de ma cassita cani Paris, une défaite. Commission de l'Université de Saint-Anne. Fa 9 mois de vacances, c'est poste à Nézan Tikaso. Il y a un petit courissant, André, à une zone, mais tu fais chacun say, c'est qui fa you à Luzan ni Cannes. Yatrika an'izay tsika amin'ny volana marsa ho avy izao hiatrika ny Etiopia, hiatrika ny Nigera. Manao hoana indray ary mety hofanomanana ny mondiala satria tsy azontsika hoditsika fa vetivety ihany koa izany kotoana izany. Ahoana ny mety hiatrehana izany? Mety hisy fiatraikany ve izao disadisa izao? Ainona indray izany indray ny mety ho heritsika ny Madagasikara hiakatra izany hoe fiadinany amboara eran-tany izany satria mba misy tsiro-panantenana ihany taorina an'ireny hoe niakatra carte de finale tsika tao anatin'ny kanina mety misy ihany ve heritsika iakaran'ny Madagasikara ireo ny vondrona somary mafimafy daholo ihany koa. Ny eritreritro aloha le eliminatoire amin'ny kanina tsy kanina lalao eran-tany roa amby roapolo sy roa arivo io a dia somary tsy haiko na tsara na ratsy fipetraka manomboka amin'ny volana jona ilay izy ny anomboka jona jolay ohatra hoe mifara amin'ny volana novambra raha ohatra hoe manao barrage tsika manao aller-retour za zao te anao sosikevitra ve andolo hifantoka an'le kanina 2022 aloha io ary mbola mampitaintaina be fa le hiatakena an'la eliminatoire amin'ny coupe du monde 2022 io kosa dia tena mila stabilité ao amin'ny eo anivon'ny fédération mila stabilité eo anivon'le fiarahana nataon'ny fédération na sy fanjakana la commission mixte nanono zaza zao tena anisan'ny tena nankasitraka an'iny satria tsy ampy ny ressource an'ny fédération dia nilaina ny ressource tany amin'ny fanjakana fa rehefa ohatran'izay la izy rehefa hoe engagement hoe anao comité mixte miaraka tsika dia tokony feo anankiray mitovy foana fa tsy rehefa vita la izy a dia misy feo eny hoe tena raha tsisy ny anina dia tena tsy navitininina ko nareo rehefa mifanaraka hoe hiaraka anao an'la izy dia raha mifahitako an'izao raha ohatra ka mbola sous restriction tsika raha mbola sahirana miaraka amin'ny FIFA dia tsara miaraka ihany aloha hatramin'ny farany ny fédération na sy ny fanjakana fa mba hapetraka retompoko a
de andraikitry ny saira iavy a mba ilamindamina kokoa de anarakoatra kely fotsiny a hoe iny koa zavatra tena mampiteraka resabe eo anivon'ny réseaux sociaux les communications ataon'ny instance football eto Madagasikara indraindray a mifandona tanteraka amin'ny communication ataon'ny mpanazatra indraindray a misy tampoka communication ohatra avy any amin'ny ministera tsara atao iazahana foana raha azo atao tompoko a mba fangatana hoe mba atao a feo anankiray dia mba atao ofisialy anankiray fa tena tsy mora mihitsy manao an'le hoe mihaino an'le hoe manaraka eo zany de ah zao ny vaovao azo tany amin'ny anina oay ary to niova indray ry zavaka 50 minitra de ay niova lizy tamin'ny ampitsony iny fa tokony rehefa misy vaovao a momba ny baolina kitra indrindrandrindra momba ny barea de ataovy ofisialy atreto aloha ny vaovao ofisialy a manerantany a dia avy amin'ny federasiona foana irery ihany izay ny ofisialy atreto a fa ny atsika aho a mbola somary marefirefo a zany teny hoe tena tsy de matanjaka loatra le federasiona tamin'ity a dia asaina miteny daholo zao olona rehetrarehetra zao tsy mety amiko ny mahita hoe misy ny atao hoe fmf de misy ny atao hoe comité exécutif any fmf rehefa fmf de fmf esprit d'appartenance ihany koa le izy mikevitra amin'izay ve nofa hoe aleo aloha rangatokaanatrana di adinoana kely aloha marina zany fa hoe ndeolo tsika ifantoka an'la kanina vita marsa eo ndray tsika io zany mitohy foana e vita marsa de juin de septembre de octobre de novembre na de tsika zao gny efa anatin'ny préparation en coupe du monde 2022 gna raha tena mariny io zany tsy hoe misaraka le izy fa le compétition internationale la mitohy foana tsy hoe vita kanina de zavatra vaovao be indray hoe anao équipe vaovao fa di zany fitohizana foana fa ny akaiky indrindra marina ny mirady hoe le kanina aloha zao tena eritreretina afaka manofotsika raha hoe hiditra an'le hoe coupe du monde 2022 afaka manofotsika hoe anao coupe du monde amin'io a fa mbola sarotra io zany misy vondrana anaky efatra tsika anaty vondrana de voalohany isaky voalohany vondrana miakatra barrage de barrage aller retour en vondrana atsika moa zany misy ny Benin misy ny Tanzanie de Congo Congo alohana zao ratsiratsy ny fipetrahany any amin'ny kanina fohatrany tsy troisième izy fa donc mbola miova be io amin'ny volana juin zany tsy fantatra zay hitranga mbola lavitra ena mampitantaina anah alohany a tena marina de volana mars io a de resaka atao fédération hoe mila lamina aingana le izy mbô ampandeha ny zavatra rehetra alavidavitra kokoa ny amin'ny fijeriko a tsika efa cameroun zany efa tongotra mbiandakany tsika iny a iny zany tsy de mampikorotan-tsaina andray zany raha zah manokana sy ny fomba fijeriko satria efa ao anatin'le rivotra mandeha tsika fa le mondial 2022 ny a no tena mampiasa saina anao hoe 32 ans 33 ans 34 ans misy tsy manana club avy eo reo joueur atsika reo atraiza zany zao reoreoreoreo toeranreo a atraiza zany ny gestion an'le vestiaire rehefa avy eo ino moa efa natsidiko kely tamin'ny farany teo hoe le balance ny mitenikasy tonga de miresaka direct amin'ny coach Dupuis atraiza le joueur tafiditra ao misy ihany koa hoe mbola manana etaety zay hoe atsona daholo reny azor ka iza daholo reny bandikely tokony mbola afaka sélectionnena atraiza zany le afahana manomana le manomana an'le ho aviny le izy ao arina ao mihitsy zany satria za zany aloha mahita raha ny faniriko zany de efa lasa aloha ty kany ity satria efa mandeha le izy fa ny 2022 raha hoe ifantoka atsika de hoe rehefa tonga eo indray volana marsa de hoita eo izy avy eo de fédération tsy milamina ny joueur miantitra ny atraiza zany le izerentsika an'izay zavatra zay de ny azany aloha a tsy haiko hoe azo ataovy zany eo nivoan'ny fifa hoe misy fitakiana fanamboarana an'io fédération antsika io mihitsy aloha hoe misy fitakiana azotsika ataovy zany zavatra zany ino manko le régime fédéral koa manko mampatahotra any satria indraindray hoe misy ingérence ny fanjakana de lasa misy olana be voasazy misy zavatra aiza hoaiza zany le hoe zavatra afahatsika miintervenir a mba ampilamina an'io fédération antsika io aloha satria raha tsy ny ao ny no milamina raha vo coach Dupuis irery foana no iasa eo anao ny zavatra rehetrarehetra tsy ho vitany rery io hoe atreto aloha zany mbola vitany aloha de tena teaka daholo tsika mandeha ny afomanga sy ny sisa fa rehefa misy misaoty indray mpandeha io ka tsy mety a izy ny fusible isotzay mihitsy tanao mamakakety fotsiny a hoe coach Dupuis any tena mahafinaritra ny devomoany fa mety hoe tsy nangatana tiktena zany hoe
rasan tamtuerany dia nitady fiaramiasa tamin'izay olona manana ny andraikin'ny saira iavy satria namanjary sao diverina tamin'ny taloha misy sady manao sady izy ny comptable noho izy no technicien noho izy ny président noho izy no joueur noho izy ny rehetrarehetra fa samy manana andraikitra ary amin'ny toerana misy anazy afaka mi-exige izy hoe mila olona ohatran'izao afaka miaramiasa miaraka amiko ohatran'izao ny hafahantsika mahavita an'la émission afaka manao an'izaina izy fa tena piège be ho anazy io hoe ataony daholo ny zavatra rehetrarehetra io dia ivaly any lasa izy misahirana voalohany amin'io zavatra io dia zay nyanazy fosikevitra fotsiny aho hoe raha za izy aloha dia miaraka mijery satria na io ny hoe travail d'équipe io e mandainga zay milaza feo izy rery mahavita n'ity baolina kitry ity matina atao raiky ambe folo ihany koa ny mpilalao misy ny mpanazatra misy ny remplaçant dia mila mandray ny andraikiny avokoa na remplaçant eo ambony kianja eo ambony bombe zany tiako tenena manana ny andraikiny izy eo miresaka miaraka amin'ny coach makahery ny namany izay eo ambony tera dia sao dia tokony hoe izay le verimberina foana hoe samy mba mandray ny andraikiny tsirairay avy mba samy mandray ny andraikiny misy ny atao hoe communicateur manao communication misy ny atao hoe technicien misy ny atao hoe sponsor misy ny atao hoe fédération misy ny atao hoe état misy ny atao hoe joueur misy ny atao hoe média samy manana ny andraikiny tsirairay avy fa indraindray isika lasa mifanitsaka. Ia zany ngamba iverina amin'ilay fanomanana niny satria iny loha zany jerentsika ahafahantsika manomana ny ataoko hoe ny matra manaraka ny mode de mars zany. Iny matra le retour natao tany Abidjan tao Tamatavy iny dia nisy comité mixte d'organisation zay natsangana, zany hoe zany ny avy atao amin'ny fédération sy ny avy eo amin'ny misy ny jeunesse sport niara-nanangana ny budget rehetrarehetra anaovana hoe inona nanodina anio matra le retour eo. Araka ny teny tanomboroany moa zany dia hoe ny fitondram-panjakana mihitsy zany hoe ministère jeunesse sport mihitsy zany no naka ny ataoko ny teny mahavesatra indrindra dia ny déplacement ny jurantsika ireo maneran'ny lafy valinosy io zay nalefa nakany Abidjan noentinakaty Madagasikatananarivo noentinakany Tamatavy naverina amin'izay toerany metry anazy satria rehetra zay koa zay zany noraisin'ny fanjakana zay ataoko hoe tena any 75% anatin'le budget zay zavatra zay ihany. Misy ny moa zany ny prime de présence zay mbola nataon'ny fanjakana fa nazana zany nefa nisy ihany koa noraisi ny fédération ny resaka hébergement natany Côte d'Ivoire eo natatỳ Madagasikara natanarivo zany natany Tamatavy izay zany no anjara nalai ny fédération miampy ny ataontsika hoe ny extra ohatra hoe ny tany Tamatavy resaka pompier ny sécurité le organisation ankapobeny amin'izay zany zay zany noraisi ny fédération na ihany koa ka ny tiako tenena zany hoe raha ny tokony ho izy aloha zany misy mahamarina ny tenenanareo hoe raha tsy mipetraka tsara zany ny rafitra ny fédération tsy mahamenatra amin'ny teneny zany raha tsy mipetraka tsara ny rafitra ny fédération hoe mipetraka zay andraikitra ny tsirairay zay manomboka ao anatin'ny fédération satria nahitenytsika hoe ny fitondram-panjakana hoe manampy ny tena izy fa ny fédération no tena tokony ho tompony nefany raha tsy mipetraka zay rafitra zay ao anatinay ao tsy miteny izy ao anatinay ao dia mety mandalo fahasarotana ohatran'izany foana asika. Za tsy misaotra mihitsy misaotra ny fitondram-panjakana zay manampy tena tsy vita aloha zany iny aleo de tsorona mety tsy navitany matra le retour iny tsika raha tsy nitra nitrehatra ny fitondram-panjakana nandray an'ireo ataoko hoe entandehibe ireo nanatotosana an'iny ka zay ny verenandray mandeha hoe mbola ataoko hoe lavitra akaiky ny mois de mars fa mandeha ny fotoana mila organisation be da be par rapport amin'izay hoe ao anatiny aloha ao anatin'ny fédération araka ny teninao teo zay za aloha zany za personnellement tena je me sens misy ny resaka natao hoe anao pacte de inona moa zany solidarité zany ny proposé ny président andaosika mba anao pacte de responsabilité fa mety io mahatonga atsika sous restriction mety henin'ny FIFA hoe tsy dia milaminytsika za namaly mihitsy hoe jamais tsy anao pacte de responsabilité za tant que je serai pas responsable aona moa ny sy nyavako pacte de responsabilité nefa na ny vola mihitra sy mivoaka anatin'ny fédération sy fantatra za ve tadiavinao ro doran'olo eny an-dalabe ny rehefa avy eo tsy anao an'izany
matoana ingeza manao sinatina par des responsabilités zany ino moa zany anao efa manana responsable anatin'ny izy zay ny tiako teneny hoe mila lamina tsara aloha zany ao anatin'ny fédération mba hamoramora koa ny ataoko hoe ny fision tsaratsara koa miaraka amin'ny fanjakana satria ny fanjakana nge raha ny tena izy manampy anao fotsiny izy raha zay banga ao anatinao ao e nefa tindray mitoraka ty ny fanjakana koa nanao be par rapport amin'ny fédération kelany amin'ny fédération any satria ohatrany remarka za manokana ndray ty a nga manana olana ny ministeran'ny communication sy ny fédération fa ny division amin'ny matcha zany ohatrany tsy ny ministeran'ny communication sy ny culture manko ohatrany mirevendike an'izay foana noho izahay de lasa afaka diffusena ny anyna ny vidy droite amin'ny kafy sa sisy fa ny fédération tsy mbola ny mentionné ny ny ministera mihitsy natao anaty ao anaty page Facebook any tsy misy hoe nysaotra ny ministera ahafahan'ny malagasy nanatrika an'ilay anina natao anatin'la liste anytantarainao teo ara manko zao ohatra tsy naheno an'ilay anina de ozy hoe sore ka misy olana zany manko mety misy ity misy taratasy fandomaniko ofishorana ny ataoko hoeaza zay nanampoaaaaefa niantisipenao satria rehefa tonga tany tany Abidjan zay de ny ao no atao amin'ny fédération ny FF ny Côte d'Ivoire de tamin'izay zay nyteny taminzareo hoe inona aiza zay no mandoa vola satria ny ministeran'ny communication mihitsy nanontany avy ety Madagasikara taty hoe amin'izy atsika no mandoa vola hahafahatsika manao transmission directe anio matry io de tamin'izay moa zareo miteny hoe zay mananla RTI fa misy responsable amikafy de nameny moa zany ny adresse mail an'le olo ao amikafy io no androatanareo ny anaovanareo versement le akanareo ny osareo fa izy moa zany efa nantisipenao fa anisan'olo osarna daolo reny olo zay nanampyreto tamin'ny matrlerki tapitra sady ny fitaonantsika tamin'ity andro an'ity ankasitrahana ianareo vahiny to anatin'izay resadresaka izay fa to mahazatra dia omentsika ary amin'ny travy izy ireo a hitondra nafatra sy amitinana ny fandarana tontsika to amin'ny mirato a ny angamba dia fisaorana ny mpampiatrano a dia fisaorana ihany koa reto namana ny fandondresaka niaraka tamiko teto a de nafinaritra ny resadresaka ny faniriana moa zany ho an'ny ama hoe mpanaraka ny baolina kitra sy mpikarakara baolina kitra amin'ny eto Madagasikara ny tenako a dia ny elaminany savovo rehetra eno tany mombamomba nyity baolina kitra ny resantsika teo ilay izy teo a de satria voankasika ihany koa izahay mikarakara fa fifanana eto Madagasikara rehefa tsy milamina ianareo de sarotra be aminay ny androso nefa izahay a te androso isy an'iny covid iny moa zany a izay nanano sarotra fa tsy ho atao excuse ny covid dia faniriana hoe hiverina eo akianja ny mpilalao malagasy a eto Madagasikara de hiverina hiaina sy aka fiany a ny baolina kitra eto Madagasikara isika rehetra ny aloha ny teny farany mbola mandray an'izay fisaorana rehetra izay a mankasitraka anareo nanasa mankasitraka ny mpisehatra rehetra ihany koa atao anatin'ny baolina kitra zay mbola mampitohy anay manofo foana zany satria tena ao anatin'ny nofinofy hatrany mbola kely io baolina kitra hoe Madagasikara anisany hoe tafiditra amin'ny lalao amina competition goavana dia mahafinaritra ary misaotra zay mbola mampatonga an'izany rehetra zany ho tanteraka eto dia manao antsoavo a zany aloha sarotra moa ilay miantso anareo hoe ao amin'ny FMF satria raha ny zavatra hita zany dia ohatrany hoe somary misy korotanao fa ny fitondram-panjakana angamba ny anaovako antsoavo hoe raha mbola misehatra azo ny idirana ahafahana miinterpele ny fifa zany manisy fanamboarana sy fanavaozana sy tsy fantatra hoe tsy possible tena tonga de tapaka zany la antsoava ataokoaeasoazany satria tena raha ny zava-misy manko zany le en interne ny FMF tsy ohatrany tsy mety mihitsy la izy de ny fanjakana mihitsy aloha zany ny angatahna ohatranyle ny ataon'ny ministeran'ny sport reny nge izy ange miditra lalina ihany amin'ireny de mba tsy fantatra hoe amin'nysehatra ao nao nivoan'ny kafy ary izy manao interpellation hoe mba misy fanavaozana tokony atao fanamboarana mihitsy moa zany satria raha mbola ohatra zao foana tsika lasa treto ihany zany de tapitra treo amin'ny kanina tsika de tsisy ho avy tsisy ho avy tsika sy ho avy ino tsara la nofy tsara hitatsika tamin'ny 2019 le nanofo daholo tsika reve debout moa tsika tamin'ireny hoe ny tafita kanina nisy ny eritreritra hoe tsy ho tafita kanina mihitsy tsika ndray andro any
faïn mousani, ici, en drapé, cookie, l'on a tenu, tenenazan, le waf, moula, tenin, tsevek funa, tsekwe, famanaraka, c'est manarakanta, batuda social, mou de famaïta, fanan, au centre de formation, ou kitan, football club, tentan, zan, noué, moïtunja, Madagascar, en coupe du monde 2026. Des femmes, ils s'acquisent marmoire, on a pas 17 ans, 20 ans, il fait caracarané, on est au centre de formation, mar na femme softona, c'est yann, nanon, nanou. Bah, ils tous ont les noufs, ça y est. Il faut les noufs, hein, c'est à terre à camar, on a raté tout pour Paul, la mouette fédération. Raté une lame, tout pour Paul, là, sans noufs, ça y est. Mais si tu es à terre à camis, fa, mangé avancé tout pendant le temps, tu as un fan zakan, un ministère, une fédération, un guetta guetta, bah oui. À la mine, les gens, ils tous les nous font mal à casser. Quel est l'enfant de PM, c'est Ressaclouf, c'est les Ressacaf FIFA, Col, la Zanzoa, à Taisa Zanti, qui a l'usan, so, ma casque en FIFA Col, lui. Il m'a Ressacalava Pinfa, Ticoctia, Nakele, Sati, Sati, Yin, Tiena, Sat, Alona Malikonzengambani, Mamela, et Narus Shorten, ni Ulari, directeur. Tamini atoki hetskali vizena no na ni double confrontation tam Côte d'Ivoire nzena to tany Abidjan sina to tany Tamatave volena ngamba de mishotra ny filoprena mivady sin piramiasa amindritra satria araka ny teny to moa zany chamba tam timba nishan zany fitondra panjakana zany nanampy mivantana ankapobeny mintsy ny taranja football indrindra io ekipa pirinena ayo nanantotosantsika aniny match le retour. Je suis en train de me dire que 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 je suis en fédération de subvention de FIFA, subvention de CAF, de restauration, de hébergement, de pianzekari, de joueurs, de organisateurs, de divers, de fédération. Je suis un membre de CE, je suis un membre de na je suis un membre de CE, je suis un membre de CE, notre fédération en est, notre zanazan y chorne en coup ni administration de notre fédération tout chatia, ni administration nous a noté notre coup tout pour tenter que, amfano venant une lettre de correspondance, c'est tournant radan fait notre zavetan attendo, si ta favou que zan match zan d'azni administration de fédération nous manons des lettres de correspondance et chercher à une fédération ravav chini, CAF une FIFA, Michotchan quoi, coach Nicolas Dupuis. Coach Nicolas Dupuis, Zai, Toké Olumbelna, Nalifanan Diamant, Tangam. Alors, Zai, nous venons, mais tout, met Michou Touchemzan, nous, Nalifanan Diamant, Rangai, Ba Piakat. Il fait Niakat, un football, c'est en 1980 ans, Tam Sinetger. J'étais une soie, na Piakat, et tout plein de soie, na Piakat, en Zanko. De Nicolas Dupuis, vous n'avez dit, c'est comme Zan Kanzan. Mais si Zreri, fan fiara mienta tsika rehetra rehetra fa izy aloha zany natoko ny chauffeur ny bus io nahafahatsika nanatanteraka an'izany kany zany ary mbola anaovasany kanitry ny coupe du monde zay eritreretitsika ho atao ihany koa misaotra ny staff miaraka aminy moa zany évidemment satria tsy izy rery ihany no anatin'ny staff misy ny staff technique rehetrarehetra ny docteur ny kiné rehetrehetra ao anatin'izay dolo indrindraindrindra ny acteur principal dia ireo joueur reo. Satria hita mihitsy hoe fitiavatanindrazana ny rojoer reo raha ny gain azony amin'io toko hoe ny prime de présence nyny tsisy dikany any tsy sanatriny zany tsy hoe ny volazony tsisy dikany par rapport amin'ny azony zany nefa reo mamony tena mihitsy mi se déplacer de loin andeha amonjy regroupement anao bola ampiakatra avo ny firenena malagasy. Isorana ihany koa ny manam-pahefana sivisy miaramila tany Tamatavy satria une occasion zany mba remercier an'le olona ny gouverneur ny préfecture ny préfet tany ny maire sy ny mpiara-miasa amin'nyrehetrarehetra ny polisy ny gendarme ny ligue ny faritra nosy ny zay rehetrarehetra ny aran'ny sala nanatanteraka an'izany fanatanterahana ny matra aller retour ataontsika tamin'ny Côte d'Ivoire zany. Zay angamba ny teny farany dia ny tena farany angamba fa ataoko hoe fanentanana manana 3 mois et demi tsika anomanasika ny matra na ny
Éthiopie zany na te Madagascar contre Niger. Dembola manainga tsika retraitra. Avy any amin'ireo olona tanisainareo isika retra izay manatrika eto retra izay tena tompony na namana lovato izay tena acteur ihany koa na tena nanao tamin'io baria io miradirady teo izay tompony efa tao amin'ny fédération no mbola miara-miasa eo I namana rado ato izay hitako foana anatina tambazotra any anatina any aman-jery tena mitsikera nefa fitsikerana anamboatra ry zavatra tsara dia izay ngamba no ilaintsika mba ho haintsika mampiakatra hatrany ny vovinam-pirenena misaotra tompo Ny ary dia mankasitraka anareo vahiny koa tao tatin'izay adihevitra izay tsy adinoana ny misaotra antsika be dia be mpanaraka ny fandarana tondresaka ny mpampiakanjo ny Abraham Chic ba Fabiola mpampiakanjo ny tenako Isoarandy ny ekipa teknika rehetra manome fotoana amintsika mba manaraka indray ary veloma tompoko